Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafarinina indray no anolorana anao mety toetry ny andro ho an'ny alatsinainy talata ka hatramin'ny alarobia ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia tsara no no manamarika fa azo vahana kely indray ny tsokan'ny varatraza na ny alizay ho an'ny manomboka ny rahampitso indrindra moa fa ny ataontsika hoe ny talata sy ny alarobia any ho any izany hoe hisy fidinana indray izany ny maripana amin'ny ankapobeny aty amin'iny ilana sahan'ny afovoan-tany manontolo iny. Ny orana no somary mahazo vahana aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Aty amin'ny ilany andrefana kosa dia somary misongadina ny fiakaran'ny maripana ambony. Ho maimaina kosa aloha izany amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny afovoan-tany ho an'ny 3 andro manaraka fa ny erikerik'andro no mety hisy ny takariva sy ny vao maraina. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia ahitana orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Toraka izany ihany koa manodidina ny Maroantsetra sy aty amin'ny Antalaha aty mandraondraona ny aty amin'ny ilana zany afovoan-tany. Any ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra ny orana aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy manontolo, indrindra fa manamorona morontsiraka. Misy orana malefaka ihany koa aty amin'ny ilany atsinanan'ny Amoronmania, Vakinankaratra, aty amin'ny Haute-Matsiatra sy Ihorombe aty. Somary mandrahona ny andro, mety hanjombona, mety arahana erikerika ny takariva aty amin'iny Analamanga sy Alaotra Mangoro iny. Aty amin'ny andrefana kosa dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana rahampitso, mbola 18 ka hatramin'ny 29 degré celsius aloha hatreto raha ny aty amin'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana ary manodidina ny 34 ka hatramin'ny 35 eo ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia aty amin'ny tany atsimo andrefana aty 37 degré celsius sy Antsohihy 36 degré celsius. Ho an'ny talata kosa indray dia mitoetra ny tsokan'ny varatraza na ny alizay, ahitana mandrahona na manjombona mety haraneriky ny lasanany afovoan-tany manontolo, ahitana orana ny morontsiraka atsinanana, aty andrefana kosa dia ho maina. Ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ny mafana indrindra ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 28 morontsiraka atsinanana, manodidina ny 34 ny morontsiraka andrefana, 37 ny mafana indrindra manerana ny nosy, any Mahajanga no ahitana izay. Amarantsika azy ary ho an'ny tontolo andron'ny alarobia dia anorana ny afovoany atsinanan'ny nosy, morontsiraka afovoany atsinanana, mandrahondrahona hatrany aloha ny asan'ny afovoan-tany, fa ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny alarobia dia 26 ny aty amin'ny afovoan-tany mafana indrindra, somary nidina, morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 28, morontsiraka andrefana kosa dia manodidina 35 ka hatramin'ny 36 degré celsius, Mahajanga hatrany mafana indrindra 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary aho dia manasa anao aho manaraka indray. Veloma tompoko.